Arabaina aloha isika vahoaka malagasy fa nahatratra dingana iray izay irina mba hampihena ny tsy fanjariana ara-tsakafo izay misy ao amin'ny firenena. Naverin'ny fanjakana fanavaozana ho 520 isan-jato ny haba izay alaina amin'ny vary miditra eto amin'ny firenena, raha toa ka 20 isan-jato izy teo aloha. Isika zany dia fantatra fa manafatra vary eo amin'ny 800,000 taona eo isa-taona, ka efa fantatra zany fa amin'ny taona 2024 ity dia eo amin'ny 700,000 taona no efa tafiditra. Fa tamin'ny alalan'ny LFR 2026 teo zany dia nampiakarina ho 520 isan-jato ny haba, ka tsy fantatra zany hoe roviana ilay izy no anomboka fa de zay aloha zany ny vaovao izay eritreretina fa ampihena ny tsy fanjariana ara-tsakafo satria ampiroborobo ny famokarana anatiny. Isika zany manomboka izao rehefa eny an-tsena dia tokony somary mahita fitombony amin'ny vidin'ny vary izay afarana avy aty ivelany, ka tokony moramora amintsika koa ny mividy vary vokatra ao amin'ny firenena toy izay mividy vary afarana. Eo amin'izay resaka tsy fanjariana ara-tsakafo izay ihany dia fantatra fa misedra tsy fanjariana ara-tsakafo goavana hatr'izay ny faritra atsimon'i Madagasikara, ka misy an'izany projet mihonjo zany izay efa nisitrahantsika famatsim-bola. Za tsy tena ilay mbola ho sitrahantsika fa tsotsotra kokoa no miteny hoe ohatrinona no efa nomen'ilay mpiara-mombon'antoka. Efa nisitrahantsika vola 480 tapitrisa dolara io projet mihonjo io tetikasa mihonjo io any amin'ny faritra atsimo any no miatra izany tetikasa izany, ka ankehitriny zany sika efa nisitraka vola 480 tapitrisa dolara mba ho fiadiana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny faritra atsimo. Ao anatin'io famatsim-bola 480 tapitrisa dolara io anefany dia efa nalain'ny programme alimentaire mondial ny 70 tapitrisa dolara. Tsy hay zany hoe ataon'ny programme alimentaire mondial inona le 70 tapitrisa dolara fa efa 520 isan-jato be zao amin'le vola efa nivoaka no nalaindry zareo. Ka isika zany mahafantatra fa efa nisy an'iny vola io navoakan'ny mpamatsy vola, kanefa ny ankehitriny mbola misy organisation manao fanambarana fa olona eo amin'ny 7 hetsy sy 1 tapitrisa no miatrika tsy fanjariana ara-tsakafo lalina eto amin'ny firenena. Nakaiza zany le vola? Nakaiza le vola? Olona nona taiza no notoanana tamin'le vola? Mampieritreritra antsika fotsiny aho, iza no misitraka ny tombontsoa amin'izany? Misy misitraka ny ka, misy misitraka. Ary ireo misitraka tombontsoa ireo mihitsy no mankahala ny fanovàn-drafitra RCR. Ireo mihitsy no mankahala izany, fa misy misitraka any. Nareo zany efa tena maty eritreritra, efa maty eritreritra sahala amin'ilay programme alimentaire mondial ianareo. Satria vola be dia be mikararana trosam-bahoaka raisina, kanefa ny le malagasy kely mbola misedra tsy fanjariana ara-tsakafo ihany. Ny feon'ny fieritreretanareo reny efa maty, tsy miresaka aminareo fa ny RCR moa efa milaza fa ny famokarana atao anatiny no tsy maintsy ampiroboroboana. Ilay hetra izay nampitombon'ny fanjakana moa zany dia lazaina fa ampiroborobo ny famokarana anatiny, fa tsy zany mihitsy ilay fampiroboroboana fa famokarana anatiny eritreretin'ny RCR ho tanterahina mba hanesorana izany tsy fanjariana ara-tsakafo amin'ny mponina maneran'ny Madagasikara izany, satria misy fiantraikany tena farak'izay ratsy indrindra amin'ny
olombelona ny tsy fanjariana ara-tsakafo. Ary izany dia mahatonga antsika mieritreritra fa te hanampy antsika tokoa ve ireo mpiara-mombon'antoka ireo. Vola be dia be ohatr'izany ve ireo olona? Misy machine agricole vidiana ve? Ohatrany misy fa izay misitraka ihany no misitraka. Ka mampieritreritra ny mpanaraka fotsiny aho izany eto. Mampieritreritra satria marobe isika no mety mbola ao anatin'ilay hoe izahay tsy hihetsika izany tsy hanao politika izany sao ny vokatry ny politika. Trosambahoaka ireny zavatra alaina ireny alohan'ny taranaka faramandimby. Fa tsika moa mety mieritreritra hoe mandritra ny andro iainako ihany ahako no hivaky lohan'ny zanako ny taranako dia mety tsy dia tena miantraika amintsika izany satria rehefa lasa isika dia ny zanakitsika indray izany no hizaka ny vokany. Dia tsika izany tsy mpiraharaha izay zavatra zakain'ny taranaka ny zanakitsika. Tsika izany tsy mpiraharaha ny zavatra zakain'ny taranaka faramandimby raha toa ka tsy mivaky loha politika izany isika dia tafiditra ao anatin'ilay tsy mpiraharaha ny zavatra anjohan'ny taranakitsika fa ankinina amin'Andriamanitra hozy izy ny fitenin'ny sasany. Ankinina amin'Andriamanitra io avy dia avelantsika metrahan'ny olona rojo figejana izany ny zanakitsika dia aveo tsika miteny hoe ankinina amin'Andriamanitra ilay izy